Ye! Efa teneniko ange ianao fa tsy ao ny olona tadiavinao e! Eny e, tsy ao izy fa za hiandry anazy eto. Ye! Mialà mihitsy ianao fa hafahafa be ka! Oay! Dada! F'inona koa ny ataonao aty? Azafady maman, dadanay io. Manahirana be koa ilay miditra aty aminareo. Tsy ny aty sa hipetraka aty mihitsy? Maman, avy agny rô resaka zany ka, sady izy io koa tsy ela hiody e. Fa mody lavitra angaha? Maman! Paozinao zao zao avy aiza? Avy aiza zao ianao io? Nanasa lamba ako. Mpanasa lamban'olona ny zanak'ialahy raha ho avy a. Boton'olona ny zanak'ialahy. Ohatrizay. Zay moa ny fanarahana ko. Nemotra ny mpamatsy vola rehefa tsy lany. Ka ataovy izay ataonareo rangahy ty fa tsy manana aho zao a. Sady nahita ny moa maninona? Ka amin-dry Zarasoana izy mipetraka maman e. Ha? Maninona? Sady maka rivotra izy zany ny afenina. Afenina ahoana? Efa fantatray daholo ange ny rehetra rehetra ry ramose mahefa e. Hay dia efa lany tsianjery hatramin'ny anarany. Momba azy rehetra rehetra mihitsy raha tianao ho fantatra. Avy ambony jusqu'ambany. Vita mihitsy ny mission vao mody. Inona koa mission ataonareo eo manakorotan'olona fotsiny ara ny ataonareo aty. Iza nikorotaniko eo? Fa fiainan-tokantran'olona hidikidiranareo io ka. Ary le kala dondrona ity tena miana-kendry mihitsy aty Antananarivo aty. Kala Zarasoa. Fa maninona akia Zarasoa? Tsy mazavazava ny anareo. Tsy mazava ahoana e? Hafahafa sainako. Iza le olona e? Danse koa le film tamin'ny télé teo. Ha? Hay de de za zany tadiavina hanaovana fampiharana. Saraiky moa. An? Vetivety kely fotsiny e. Za rery sa zay roa? Anao raiko. Dia ndry irery hono izany. Tsy rariny mihitsy ny akia nanaovan'i Jarisy an-dry a. Fa maninona? Koa nareo mianakavy eo ihany zany ny asa ngodongodongo. Eve. Lasa kaozy ny ankizy. Efa anao ndre leba mandoto rano. Eh! Mozamoza a! Sao dia hetsehan'ny devoly keo? Miala devoly, miala! Dia nanaiky ianao, nanaiky tamin'ny fo, nanome izay rehetra nananao. Dia nitia anao, nitia tamin'ny fo. Tsy fantatrao ny tantara taloha. Diso lalana ianao, diso lalana ianao. Niatsampy tamin'ny hazo tsy fantatra, ny lasan'ny rehetra ankamatatra. Diso lalana ianao, diso lalana ianao. Toky ankamorana dia natamana, indrisy ho ratsy fiafara. Manao ahoana e? Oadray! Kala zara kely! Manao ahoana ny zanako? Hay! Fa misy inona no toa tonga salasalan'andro be ty ndry? Ie, nody mihitsy za. Ty rô za zavatra nampividianana eny Antsiaro zany e. Oadray! Fa nga nifankahita nga nareo roa tany ka? Ie. Nifanena teny an-dalana izay. Dia lasa aiza izy? Mbola miresaka amin'olona. Oadray! Fa olona iza koa ky mbo horesahan-tsiaro a? Efa manomboka mahafantapantatr'olona ny zanakareo. Ooh! Tena mbo tsara kosa izany ko! Zay izany vao mbo afaka mifandraindray tsara amin'ny fiaraha-monina ko! Raha mba izany tokoa moa ka haninona? Fa zara, nga ky misy zavatra ohatran'ny mety fantapantatry ndry sa tsikarikaritry ndry no ohatran'ny manao an'izany ndry? Tsisy ka! Mba miteny fotsiny aho. Dry. Ary inona koa aloha ity maha-bongobongo maso an'i Neny ity e? Bongo maso maninona ahy e? Tsy bongo maso izany ahy ako. Hitako. Jere. Neny nge haiko tsara e. Za zany lazain-dry hoe nitomany? F'inona indray? Aa! Na saiky namaky kitay dadanareo dia nataony bolongandongany be le izy dia nefa le kitay mbola mando be. Matin'ny setroka aho, bilofotra be. Hum, be resaka tsy. Fa hono hoa aky, nihaona ve nareo sy ny rainareo tany? Ie. Nihaona mihitsy izay tany fa za tonga dia nidina f'izy hono mbola misy zavatra alaminy. Hum. Ary fa nga moa ndry ity zany tsy mianatra e? Ka zany mihitsy ne io idinako aty io e. Tsy mianatra hono zay dia nidina aloha. Zara, tsy mianatra aloha hono zay dia nidina aloha aho sa hoe tsy mianatra intsony mihitsy aho? Ze marina akia tenenina fa aza vokisana lainga akia zay a! Efa fantatray daholo ange ny zavatra rehetra rehetra mitranga any Antananarivo any e! F'inona koa no fantatrareo? Ko hoe miasa hono ndry, manao mpiasan'olona. Hay! Hay dia zay zany no nampatonga an'i Dada nirahanareo hanala baraka anah any? Ssy! Manala baraka maninona koa izy e? Hita fa nanakorontana tany izy. Tsy te hiteny betsaka fotsiny aho. Aleo izy ho avy eo dia mifanazava isika. Tena zavatra mitranga any. Fa tsy azoko anie lesy Kevin e! Inona le tena itadiavan'lah anah? Mba te hiangavy amin'lah lesy Tsito hoe atoroy anah ny toerana tena ahitana an'i Tsiaro. Zavatra important be mihitsy ny ilako anazy. Kevin a! Za nefa niteny an'lah foana e! Na za zao ary a tsy mahita anazy mihitsy. Tsy mba miangavy lesy e! Miankina aman'aina anie ny zavatra ilako anazy e! Fa ahoana nefany ary e? Ka hitan'lah. Ny fihetsika nataon'i Papaly ty nefa lasa tsy matoky lolo intsony e. Araka le resaka nifampiresahantsika sy ialahy tamin'ny farany iny. Dina zany no tian'lah atao? Ny tena marina te handray anjara mivantana mihitsy aho hoe hiara-nitsiaro. Azon'lah fa tsy te hoe hampitapita intsony hoe ary dia hariva tena hiaro anazy mihitsy aho. Dia ataon'lah io ahoana moa zany hiaro anazy e? Ilah nefany aho mbola ambany fahefany indray lah. Sy papa indray aloha tena azoko dinganina raha zavatra tsy maintsy atao zany. Tsy hitako re izay azoko atao amin'lah ka. Miezaka mitady vaovao aho fa mbola tsy mahita hatramin'izao. Za ve lesy? Fa nisy fotoana fa niaina tamin'ny mamany aho. Fa izy aloha tsy nilaza izay nisy an'i Tsiaro e. Fa le mamany nefa mba olona azo ifampiresahana ihany na ohatr'izany. Io. Izy moa tsy le izy le tsy karazan'le olona miavona e. Fa ny hilaza amin'lah kosa hoe aiza no misy an'i Tsiaro a. Zay no tsy fantako na hiteny izy na tsia. De ahoana lesy zany no ataoko? Tena zay teneniko an'lah zay nefa no tena zavatra tiako atao mihitsy e. Zao lesy e. Atao fa atoroka an'lah ny tranony de andramo ihany aloha. Ok mety lesy zany e. Zany mihitsy ary no tena mety. Dia ahoana ary ity ngah zay tody e? Manao ahoana ry Hay ve ialahy ty? Jayz, izy njinja, vatana nofo sy ra fa tsy matotoa akoziny. Fa nga moa ialahy mivoaka ny fonja? Ny olona mahitahita ohatranay zao lty a, tsy voatazon'lah ela an'izany e. Tsara kosa lesy zany. Ie, ny olona tsisy mpiahy ohatranay zao a, tahian'ny any ambony foana lty e, mazava amlah. Zao kosa aloha ny teniko aminlah ry Leba a. Aleo mba mifanaja fa aza mifampitevateva ohatran'izany. Fa tsy zazakely ohatran'lah. Eny njy patron ry tody ô, patron lany daty ohatran'ireny kendan'ny ovy ireny. Fa mbola mamerina aminlah zay, fa mbola raha mitohy zao ataon'lah zao, tena toriko elah, de alefako any am-ponja any lah. Hum, ary toa manjahona hono ry tony. Fa nga sa ananan'lah fahefana tsony sa ananan'lah inona ny sahan'lah rahojahonana eo? Alefaso lty e! Mba vola kely azon'lah tany amin'ny vola maloto tany lesy no entin'lah, zany ve no namoahana an'lah tao am-ponja? De aty amiko elah no misekoseko ohatr'izao. Ngiahy ze tody ô, ngiahy ze tody ô! Raha varatsa mipoapoaka ny any amin'lah any a! Vatolampy afaka andihizan'lah koa ny aty! Alefaso lty e! Hum. F'elah nga moa mba iza mba fantatr'elah any am-ponja any? Sa nitsoaka ny fonja? Calme enao misery atody a! Calme enao, calme enao fa ny tantara zao vao manomboka! Dia haninona ialahy nefa e? Ataovy ary e! Raha tena tian'lah koa no hita izany re tody izany. Hum. Mitady ialahy zany? Tady aly ty e! Teneniko an'lah tsara fa za mila valifaty amin'laisany ary hampiandihizan'ilay samy mianakavy tsara mihitsy izao lieby izao. Mazava amin'lah? Dia ataovy ary e! Zo an'lah zany fa ataovy. Tsia. An'lah lesy ny alefa an'lah koa ny tsy tody nefany e. Odry. Fa angaha taitra sahady kala? Za ary tsy natory koa. Fa naninona? Nanao raharaha nanampy ahy neny tao an-dakozia. Tena azafady kia. Jarisy koa be resaka be. Saiky tsy afaka tany mihitsy anie za e. Hum. Ie. Fa ino akia mbola tsy vita ao? Efa vita daholo ka. Tena afa-baraka raha izany. Ilay Jarisy koa akia ka be tatasika a! Dia mba inona hono izany ny resaka nataony tamin'i Kiala tao? Inona moa fa dia izao hoe te ho namako hono izy e! Tsara akia izany an! Fa ataovy maro hono ny sakaiza fa iray ihany ny itokisana. Tsy azoko ny tian-dry ho tenenina. K'efa zaniko. Sao dia mba sendra ze bandy mampidi-kizo fotsiny sy hanararaotra. Fa zay sy Jarisy anie ka tsy miaraka e. Eny e, na tsy miaraka arany. Sady tsy amin'i Jarisy irery koa fa rehefa mitovy amin'izay noteneniko izay. Ok ary akia Razoky a. Manao ahoana tompoko? Manao ahoana? Iza no tadiavinao? Ato moa mipetraka i Tsiaro. Fa ahoana? Aa tsy zany ka fa mpiara-mianatra aminy taloha aho dia. Dia, dia misy naniraka an'i Tsikilo aty? Aa tsy zany ka fa misy zavatra ilaiko anazy maika be. Teneno anahy fotsiny, iza no naniraka anao? Tsory. Tsisy naniraka izany aho tompoko fa nisy nanoro fotsiny aho hoe ato ny tranony. Ato ary ny tranony. Fa tsy ao izy, dia lazao anah ny hafatra. Ie, fantatro hoe tsy ao izy ka. Fa fantatro hoe ianao mba afaka mampita hafatra any aminy. Hitanao izany e? Misy zavatra hafahafa koboninao mihitsy. Ka ohatran'ny sarotra be anie ilay. Fa mba mila anazy mba mihaona anazy mivantana mihitsy angambany raha mba mety e. Maninona kay ianao raha miteny hoe te hahita misy azy? Tonga dia lazao an'izany. Tsy izany ka. Ka lazao ary izay tena anton-dianao fa aza manodikodin-dresaka eo fotsiny e! Hitan'i madama tsy, manome toky anao aho fa tsy hanoro an'iza n'iza an'izany hoe aty izy fa misy resaka important be ho resahako anazy fotsiny anie. Hono hoa, ohatrinona ny vola nomen'ilay olona naniraka anao fa ampitomboko avo roa heny dia aza manelingelina ahy aty intsony, tsy laiko mangarongaron-dela fa mandreraka be. Tena mifona madama raha ohatra ka manafintohina anao sy nahatezitra anao aho. Mifona. Zao ry tovolahy an! Lasa ianao mandeha an! Tsy laiko miverina aty intsony an! Dia zao, raha misy mahazo an'ny zanako any, Tsy miala aminao iny aho, lasa ianao. Veloma madama. Efa saika tsy hanatona nefa tsy aritro. Fa maninona koa zao manao an'izany? Sa lasa miavonavona? Ka tony ohatran'ny lasa hafahafa be ko. Tsy hay hoe romodromotra avy any sa naninona. Ka tena marina daholo ange hoa zegny kôziko an'itony zegny e. Hay! Hum. Hum. Fa ty kosa aloha ry kialan'iny hoa tsary tsy miova mihitsy an. Mbola tofotofotra kely ohatr'izao ihany hatramin'izao. Za mampime oa. Mbola ampafiry ny hitan'ity tany an-dafy tany koa izany. Aza dia mba mifanajohajo ohatran'izany zangah. Ny tany aza vao mivoaka ianao dia rindrina efatra mitsaka ianao dia lanitra mangamanga ko inona ny sipa hitako tany an-dafy aho tany an-dafy. Hay moa ity nampanaovin-dRavovavy vacances tany ambany atsinanana tany ko. Aza mody fanina eo kosa angaha tony a. Zavatra any rafozan-dahiny tony no nanidy anah tany koa za vao avy ahoana? Rafozan-dahiko ahoana koa? Kay bain'ny jarisiko! Ingahy ze tody! Ary teneniko an'ity a! Tsy maintsy mamaly faty an'ina na ahoana na ahoana. Fa inona mihitsy ity no tadiavin'ny lisany reto? Tena, tena azafady patron be marina, tena mifona aminao e. Hainao ihany no fon'ireny e. Tsa! Aiza letsiko za mivovozana ohatran'ireny alika kely ireny. Ka za mihitsy nge ny antony nahatongavako aty aminao aty. Tena azafady re marina e, azafady. Maninona izy raha tena vehivavy? Nentiny lahy taty hifampitsapa amiko fa tsy mahery an-tanàna ohatran'ireny fotsiny. Ka menatra ange hono izy tamin'ny teny nataony taminao e. Hum. Fa angaha moa ity tsy fantatry ny ankohovavy maneno ny lahy iny hoe capable de tout anie izany Rabiry izany e. Fantatro ianao ka! Tena fantatro tsara ianao fa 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 izy no tsy mahalala anao loatra. Hay, dia manomboka izao aho ampianaro azy tsara hoe manahoana izany fiaraha-miaina miaraka amin-dRabiry izany fa tsy izany anaovany taim-bava ohatr'ireny. Rabiry a! Tena mifona amin'ny marina e! Efa teneniko mafy ihany ange izy e, tena marina e! Tena tsoriko amin'lah aloha fa tena sarotra amiko ny hamafa an'iny zavatra anankiray nataony tamiko iny. Dia inona ary no ataoko e? An? Asaivo maka aty ny vadin'lah e! An? Ataonao inona izy? Ataoko inona iny letsy izay rako nanitra iny e! Fa asaivo tonga eto izy an, mandohalika amin'ny fony eo anatrehako. Amin'izay afaka ny foko. Sarotra be zany Monsieur Rabiry, marina e, tena sarotra be zany. Hay! Sarotra ifanarahana zany lisa ny menakavy a! Dia aleo ary zany tsika hifampitady eto mihitsy rangahy hatramin'ny farany e! Rabiry a, tena manao fona rangahy marina, mba lelafiko ny fanadinam-bahoaka moa zay e, mba avelao rangahy aleo hilamina an! Eny e! Ekeko aloha amin'ity indray mandeha ity. Fa teneno tsara izy a! Fa mahazo amiko iny vadin'ilay iny raha mbola mamerina ohatr'ireny. Ataony inona izy? Ao fa teneniko mafy izy e! Teneniko mafy izy Monsieur Rabiry marina, teneniko mafy izy. Zay e! Dia asaivo atorony koa misy an'i Tsiaro hoe aiza i Tsiaro fa ela loatra. An? Tsiaro? Zay e! Efa voaray an'lah zay. Zay dia mahazo mandeha amin'izay lah fa efa voaray an'lah ny hafatra zay. Aiza letsy fa sady tsy reniny tsy rainy tsy zanany fa mandreraka daholo. Tsisy idirako indray izay a! Problème anao. Eny e, le izy aloha tsisy idiran'ny Tompo fa problème anao. Fa ny anah a, tsy maintsy ataoko izay, ary zao. Ny mahafinaritra aloha ny anah vao mahasoa fa ny mahasoa ataon'Andriamanitra. Sao dia mba amle mifamadika zany. Aa ka! Tsy mifamadika mihitsiny fa any an misy sipa kely mafimafinaritra kely zay any. Iza hono zany sipa vaovao? Ohatrany sipa jôjôbila kely zay a, noentin'i Zarasoa avy any Antananarivo, avy any amin'ny ville. Hay ve iny e? Hevero fa mba olona hafa. Hum, de loza midozozozo eo zany na am'zay lasan'ny olona ny entana. Tsisy lasan'olona zany eo ry leba a! Tsy maintsy ataoko izay aleo honina an'iny eto. Tsy maintsy ataoko izay aleonina an'iny eto. Fa angaha mipetsaka ao amin'ny tony ny zanak'olona sa hanana ny tony fahefana ko tsy maintsy ataoko izay aleonina an'iny eto. Tsy mahalala an'ina marina ianao. Ataoko izay tsy hatamana an'iny. Tsy maintsy mody amin'ny tany ny Jiosy. Zay le ty e. Tsy ifanarahana kosa zany ry Nina a. De efa mikôzy an'itony aho zay. Dia inona fotsiny ary? Zao ny anaovana anazy. Alamiko daholo ny plan rehetra rehetra de milamina ity avy eo. De aza atao ela ary. Sur. Elah nga tsy niteny hoe mpiara-mianatra aminazy taloha? Ze efa tsisy tsy voalazako lesy e. Na ilay ramatoa ary ne ohatran'ny tsy nihaino anah akory. Nanao hadalana tany indray elah io. Ah, tsy hitako hoe inona ny hadalana nataoko fa vao tsy niditra ary aho fa teo ivelany fotsiny. Tonga dia fanadihadiana, fiahiahiana izany no nitsena anah teo. Normal lesy ny azy e. Sao dia heveriny kosa fa olon-dratsy ialahy ko. Ka zay mihitsy anie lesy le olana e. Neverin'ny zareo fa hoe olona hanara-maso amin'ny fiainany ao aho. Sady rotiny kely lesy ny izy amin'iny resaka iny e. Zany hoe zany raha azoko tsara dia ao ihany tsy ary fa afeniny. Zay no tsy haiko. Fa nga ialahy tsy mba hoe manontanintany an'ny zareo hoe ao ve izy na tsia na ohatr'izany? Sarotra be lesy izany e. Na ny hifampiresahana amin-dry zareo ary mila mitandrina be mihitsy lahy. Nefa ialahy lesy mba efa nifanerasera tamin'ny ray aman-dreniny efa taona maromaro io dia ialahy ve tsy mbola atokisany ihany? Tsy mamitsy ny azy aho amin'iny. Mafy anie ity zavatra niainana e. Dia ahoana lesy izany ny ahafantarana hoe aiza sy tsy ary? F'inona izany ilay tena zavatra hidilavalana azy mafy e? Te hanampy anazy lesy izany tena marina. Sarotra be ny ilazana izany amin'ny ray aman-dreniny. Heveriny fa hoe fomba famoahana ny tsiaro any amin'izay fifonany any izany. Za kosa anefa aloha tsy tonga dia hoe hitsotra be hamarina amin-dry zareo hoe sao dia hivadika zavatra hafa eo. Ny afera amin'ny bain'lisany. Ah, zany eo ihany fa mba misy antony hafa koa e. Tsy azoko. Fantatr'ilay ihany rangahy tsy hita ireny hatramin'izay ireny aho nanam-pitiavana an'i Tsiaro. Dia mbola tsapako hoe mivaivay ato anatiko foana ilay izy na hatramin'izao ary. Dia ahoana ny ahafantaran'lah an'izany refa? Tsy tamin'izy ilay nandalo tany aminay. Tena nidobodoboka anie lesy ny foko e. Hmm. Ianao ty ngamba afaka kelikely eo dia tsy hifidy intsony na dia efa ramamany ary dia mbola hidiranao koa. An? Miresaka aminakahy moa anao? Le ty e! Nga manana sosotra nga aminao nga io tany io? Manao izay mahasosotra mihitsiny a. Ka resaka anao tsy azoko e. Fa ianao ty moa zany dia tena tsy andalovana mihitsiny. Ataovy direct e! Misy ino? Tsy haiko hoe inona mihitsy ny aretina mahazo anareo lehilahy reto vao mahita vehivavy. Ary za salama tsara e! Za mahita anao tsy taitra ve ke? Tsy misangy aminao za ry Jarisy a! Ha! Misy ino ma izy io? Volagna. Inona moa zany sisisianao amin'iny sipa kely ao amin'ny Zarasoa iny? Fa nga za tsy managna zo hiresaka aminazy? Ha? Hay! Sipa mivila ange iny e! Tatahany iny fotsiny ianao. Sady tsy possible ho tia anao zany iny. De magnino? Zegny koa tsy problème-nao ô. Andray. Na dia maha mpiray tanàna antsika fotsiny ve? Indrindra moa mba efa nisy. Nirinao mafy ô, fa tsy taitra taminao. Zao Nina a, ny ntsika sy anao efa tsy possible o za. Hay, sipanao marina zany iny Tsiaro iny. Navadiko. Mangelingeligna anao. Hay! Teneko anao tsara fa i Nina tsy hanaiky mora amin'izao dia hifankahita eo koa tsika. Zegny. Enfin Rabiry t'es là. C'est quoi ton problème quoi hein? Mais attends, tout finira par s'arranger. Faut avoir de patience. Mais qu'est-ce que je vais voir avec ça? Même jusqu'à maintenant, tu n'as fait rien. Mais c'est quoi tout ça quoi? Oui, mais za efa niezaka patron a, fa tu sais très bien, on avait signé un contrat. Et alors? Mais fantatrao tsara misy misy olana antsika zao, volan'olona mbola misy tsy tafaverina tamin'ny fifidianana iny. Je m'en fous de tout ça quoi! Mais izy, izy mise en quarantaine zao. Quoi? He! De encore plus, elle est positive. Oh là là! Mais je trouve que manina izy pourquoi changena avadika izy fa sao izy maty eo de problème Oh putain ha! C'est pas un jeu quoi! Hein? Tu vois? Les dossiers efa transférés, efa lasa andafy. Et alors? Où est la fille? Amène-moi ici! J'accepte pas tout ça. Et quand l'on nous faire maintenant? Ce que je veux, tu vois? Tu m'amènes la fille. Parce que t'as déjà de l'argent. Ouais. Et le reste après. D'accord? C'est convenu, c'est convenu. Je vais faire le nécessaire. Ok patron. Ok. Izao ary neny tena tsy hitako intsony izay asiana ny tenako a. Tsy hita intsony izay asiana ny tenako ahoana e? Fa nga io ndry tsy miakanjo sa miboridana e? Ka kivy be aho. Inona no mahakivy an-dry? Eny e, raha hoe ny fahasahiranantsika sy ny fahantrantsika aloha, io ange efa tandro vadin-koditra io retsy e, efa iainantsika izany. Raha fahatran'izany ry neny efa mahazatra an'ahy izany e. Fa inona e? Momba ny tsiaroko. Tsy hitako mihitsy hoa izay hanaovana an'azy iny. Fa maninona ankizy? Nga mitady tsy ho tamana sa mahita an'ilay tsy ihany e? Tsy ameko tsiny izy aloha izy efa zatra ny fiainana miadana sy migalabona be tany aminy tany ko. Tsy mahay an'ilay miaraka amintsika hoe miafiafy eto. Ah, ao ah. Tsy dia izany loatra. Fa izy mitady tsy hahafety tsy hahafehy tena ity sahady no mampanahy anà. Ohatry tsy mahafehy tena ahoana e? Koa mitady hiborioka sahady ko. Raha azoko tsara izany ny tenenin-dry dia mitady hadiditra. Izy ino ary neny ohatran'ny adalan-dehilahy izany an. Andriamanitra ô! Ry razako ô! Eh! Inona koa ary tony tonga dia mitsontsontsonbona be tony fotsiny? Fa mandreraka ry ty a! Tsy hoe naninona tany fa kizitinjitim-belona koa tony ohatran'izeny omby izeny. Ka mandreraka anah ny ataon'i Jarisy. Miseho mafy ato ka. Tch. Hay ve mbola Jarisy ihany no miposoblemy manontolo e! Ndao hiaraka amiko any Ankiaky. Nao inona? Any Ankiaky e! Haka fandemen-tsaina. Tonga iny dia motsaka. Fa motsaka ahoana koa ry ty? Tonga iny dia motsaka e! Tonga dia mitatsa amin'ny be manaiky. Manaraka izay retraretra kôziny ity n'inona n'inona n'inona. Tro! Kôzy a! Sérieux? Mbô e? Ary mba nanao ahoana ny dian'ity tany zao? Dian'ity tany zao a, milamina, miandry ny fampiharana azy sisa de. Aza mirediredy hoa. Raha tsy tia izy ity petahana laokaoliko tonga de anaiko anao fotsiny eo de hipetaka. Zay ndray le mba tsy matoky an'i Leba mihitsiny a! Hafa ange ny Leba taloha de hafa ny Leba am'zao e, mba efa misy valera. Ka ianao be lazao fotsiny ko. Tsy miteny ity a, fa mijery fotsiny. Ty olona vao oviana ve ky no tonga teto an-tanàna teto dia efa zany sahady ny ataon'ilay kalakely? Ko zany anie hoa no teneniko an'i Neny hoe tena kivy mihitsy aho amin'ny ataony e. Ka ngamba re tsy mety an. Aleoko itenenina ny ray aman-dreniny sao dia sanatria hampidi-doza antsika eo iny a. Sady raha io ataony io, efa loza hihatra mihitsy io fa tsy manambana intsony. Fa ahoana e? An? K'izy efa mifandray be amin'i Jarisy. Maninona? Izany hoa, za ary nasiany mody irery fa izy loza niaraka taminy tany. Hum! Raha izany ny zava-misy dia tsy mety intsony ny fitazomana azy eto fa aleo izy alefa ka. Aleo izy roahana any. Efa tsy mandaitra intsony izany raha amin'izao ry Neny a. Dia raha izany ihany ry ny eritreritry ndry, aleo izy izany tenenina ko, tonga dia tenenina be fotsiny izao. Tsy afaka atao an'izany hoa izy, sady izy ne izao anatin'ny olana be e, dia ho roahantsika ve izy? Aa! Tsy asiana sakotokodiny izany intsony akia ny resaka resahana aminy fa tonga dia vakiana bantsilana aminy ny fahamarinana, tenenina hoe izao ny zavatra ataon-dry, tsy afaka hitazona an-dry intsony izay. Manahirana be hoa izany. Sady tonga dia fantany hoe izaho niteny an'izany an'iny. Aa! Rehefa miresaka azy an'izany an, tsy atao tonga eo ndry, tsy eo imasondry ny iresahana an'ilay izy, zay sy izy ihany dia za no miteny anazy. Neny koa sarotra tenenina be tsy. Aa! Inona koa ty mampigonongonona an-dry e? Tsy hitako izay zavatra atahoran-dry amin'izany. Tenenina fotsiny dia izay. Fa mba mandaitra ve aloha izany fanafodin'ny kiaka izany? Jess, 100% mihitsy an! Hum! Hitan'ity ty? Ty! Hita ve? Ty a! Eh. Afo fitiavana ity. Voatsatsan'ity iny, tonga dia manaiky, manazaka an'i Leba. Ty ve ry ty tsy kitapo fampiritana afo? Eh! Aza mba mifanajohajo kely a! Kitay fampiretana afo ahoana? Tsy kitay izany ity e! Hazo kely fanjehetana ny fitiavana ity. Rehefa tsatsan'ity izy a, tonga dia manazaka. Manazaka ze tenenin'i leba retsaretsa. Hum. Hainga anie. Dia aza adino hono ny manasa anay rehefa tonga ny andro malaza e. Tsays! Mazava ho azy, izaho ny tian'ity asaina ataovy liste ny retsaretsa ny atsaha Maurice ny aiza n'aiza iny fa tonga dia mandeha daholo. Zany a! Kozy e! Zavatra ohatr'izany ve dia mamporitra anao ohatran'io? Tsy misangisangy aminao akory Rabiry a! Teny anao aho. Hay, fa angaha ity heverinao fa tany tsisy fanjakana? Sa hoe voavidiny daholo izao tontolo izao aminao? Hum. Za tsy te hila raorao sy te hila adiady amin'iny rangahy iny aho marina mafy e. Ianao izany. Za tsy matahotra azy. Ty vavy e! Be vava ohatry ny inona? Na be inona na be inona nenazy zay. Fampahafantaro an-dRabirinao tsara fa tsisy atahorako azy na kely ohatry ny sila koa ary. Tsy maintsy milefitra tsika Sariaka a! Tsy maintsy mandefitra aminy a! Tsy maintsy milefitra aminy? Ianao no milefitra aminy fa izy ve hatramin'izay nitsahatra tsy nitady an-janakao? Ka efa nandamina ny amin'izany izahay e! Hay, dia fantatrao koa izany hoe nisy mpitsikilo nirahany naka ato an-trano. Mpitsikilo ahoana? Nisy ankizilahy tonga teo, nitady an'i Tsiaro hono. Ankizilahy ohatran'iza izany? Tsy haiko aloha e! Fa mpiara-mianatra amin'i Tsiaro taloha. Dia, dia ahoana hozy izy, dia inona no, dia inona no tadiavany an'i Tsiaro? An? Tsy fantatro Mahefa, mbola averiko anao, tsy fantatro. Fa ny zavatra azoko tenenina aminao dia irak'ilay rabiribirindozanao iny ilay izy. Ahoana koa no ilazanao hoe iraky rabiry izany? Ka nanontaniako izay anton-diany ange izy e! An? Tsy ma, tsy milaza mazava, mihodinkodina fotsiny izy, tsy mazava be ve izany aminao? Zany? Hum. Dia izao an, laozy matoritory ihany fa aza mandray fepetra mihitsy. Ka fepetra inona kosa no tokony raisiko amin'izany hozy ianao e? Efa impiry moa za Mahefa no niteny taminao a! Torio any hoa iny, inona ny atahoranao azy? Aha! Za tsy hanao an'izany, za tsy hitory. Hay! Tsy hitory ianao izany a, zay no tenao. Rehefa tsy enao ianao a, dia za no andeha ho any amin'ny polisy zao. Eh! Petraha tsara ianao a! Aza milingilingy. Ka ianao tsy hanaoko. Hitanao fa moramora angaha zany? Tsiaro a! Ô ry Tsiaro e! Fa misy inona? Ao, ao aloha kia. Ao aloha mipetraka indry. Ao. Ao. Ao aloha. Ao. Mipetraha aloha e. Ianao ty koa tsy mampatahotra anah. Ao, ao. Mipetraha hoa fa misy resaka kely ataoko amin-dry kia. Tsika anie tsy hoe akory hoe hifanaikitra fa hiresaka hoa e. Dia resaka inona hono izany? Aa, tsy izany akia fa hitan-dry e, ndry manko an, efa noraisiko ohatran'ny hoe mpirahavavy iray tam-po mihitsy nareo sy Zarasoa, dia izay fomba hitondrako an'i Zara, izay koa no hitondrako an-dry. Eny e! Tsapatsapako ihany aloha hoe mitovitovy ny andraisanao anay sy Zarasoa e! Misaotra na dia izany fotsiny ary. He, ka izay indrindra fa tsy te hanan-dratsy akia any, tsy te hanan-dratsy dia aleoko aloha mananatra ihany, aleoko aloha miteny ihany. Fa ahoana? Ka ohatran'ny naheno aho akia hoe mandehandeha mivezivezy eny amin-dry ramatoa Rasendra eny hono ndry. An! Ny tena marimarina zany de zao e, aleo tonga de vantaniko le resaka, hoe mifampikasokasoka be hono nareo sy Jarisy. Fa iza indray no be tati-bolana niteny an'izany tany? Aha kosa e! Tsisy hoe nisy be tati-bolana teo, fa ny zavatra tokony ataon-dry zao an, miala tsikelikely, miala moramora amin'ireo fianakaviana ireo. Malalako any anao zay e izao aty ngoma lava. Malalako Malala tsy foiko na lavitry ny maso fa akaiky ny foko. Raovina indray ianao vao avy Ny saiko mijaly anaty foko marary Tongava haingana aza ela fiavy Fa zaho aty te hahita an-dry Malalako Any ianao zay e Izaho aty ngoma lava Malalako Malala tsy foiko na lavitry ny maso fa akaiky ny foko Na miadiady azy.